matsapa tena ahilikilikolona venao ankehitriny, matsapa tena tsy ilain'olona venao ankehitriny, matsapa tena tsy tafavoaka amin'ny fiainana venao ankehitriny, matsapa tena reraka venao mba miezaka ihany nefa tsy misy andro mihiratra venao, matsapa tena tsy manam-panantenana venao. Ianao io ry havana no vidin'ny tompo ankehitriny, ianao io no tia mitoerana ankehitriny. Izany fifalian'ny Noely izany. Ianao io izay mahatsiaro ny tenanao malemy dia araka ny tenin'ny tompo hoe ny heriko dia ho tanteraka ao anatin'ny fahalemenao, ny heriko dia ho tanteraka ao anatin'izany tsy fahatanteranao izany. Izy izay no anisany itiany tompo itoerana. Raha tsapanao tsy fambeazanao sy ny fahatranao ary ny fijalianao, ary raha tsapanao fa tena misy izany mpamonjy velona izany, tena izay no antongavana eo amin'ny fiainanao, dia izay mahatonga fibebahana ao anatinao. Hoe na dia tsy mendrika raha to, na dia tsy tanteraka raha to, to mbola raisinao ihany, to mbola mpanantenanao ihany. Izay no mahatonga fanetretena ao anatinao, izay no mahatonga fanekena. Maria Havana dia nanaiky tsy ampisalasala, nanaiky izy, ary izay no angatran'ny tompo aminao. Na inona olana ao amin'ny fiainanao, na inona na fahatsapanao ny abean'ny olana ao amin'ny fiainanao, rehefa mandiny tenanao ka mahatsapa fa tsy mahavita, ka manaiky hiasao ary fa tsy mahavita, dia mitoetra ao anatinao hatramin'ny tompo. Midodododo aminy ianao, mankataka mitoetra ao anatinao hatramin'ny tompo. Ary izay no fifalitsika kristianina. Izay ihany no fifalitsika kristianina. Fa tsy tahaka n'izao tontolo izao izay tsy maintsy misy condition vao afaka mifaly, tsy maintsy tanteraka hoe mahavita fetiko havana, tsy ariavana, na ao an-tranonao ary ianao, na dia azo lazaina hoe ronono aza ny ao am-pelatananao no Noely, kanefa mitoetra ao anatinao ny fifaliana, mitoetra ao anatinao ny fiadana, mitoetra ao anatinao ny fanafahana. Izany ny fifalitsika kristianina, satria toky izany, fanantenana izany, fa mbola isy fanafahana, fa mbola isy famonjena. Ary ny tompo ry havana dia araka ny ao amin'ny Lioka toko voalohany dia fito amby telopolo, izay ao anatin'io contexte ihany dia tsy isy tsy ho tanteraka ao izy ny teny rehetra ataony. Ary marina izany ry havana fa ny tenin'Andriamanitra rehetra dia tsy maintsy ho tanterahana. Rehefa ny teny izy hanafaka anao izy dia ho afahany ianao, ny teny izy hamonjy anao izy dia ho vonjeny ianao, fa manaiky venao. Ny mpiavonavina araka ny lazaina eto, ny mpanao tsinotsinona dia nampietreh'Andriamanitra, fa ianao izay nanaiky kosa dia ho asandratr'Andriamanitra. Ka manekery havana. Tantara anankiray amaranako an'izao toriteny izao dia misy fijoroana vavolombelona ramatoa anankiray izay nananjanaka vavy mbola adolescente izy dia manana namana maro izay madiditra, toa misotrosotro toka sy mifokafoka zava-mahadomelona matetika. Ary andray hariva dia tonga teo ireo ankizy ireo andeha haka an'ilay zanany vavy. Rehefa andeha haka an'ilay zanany vavy izy dia natahotra ny reniny, satria tohatra nefa olona efa tsy ao anatin'ny etana intsony reto ankizy haka azy reto, nefa dia hitondra tômôbilina. Ny zava-nisy dia izao, ilay zanaka vavy dia efa miansista mafy mihitsiny, tsy maintsy andeha ary inona, ny namako ve maka hamonjy feta tsy maintsy andeha, fa inona koa no mampatahotra anao, tsy maninona izany io e. Ny zavatra nisy taorinan'izay dia tsy hitandreniny izay atao. Any ka rehefa voavavaka izy dia niteny amin'ny zanany hoe Jesosy hiaraka aminao, Jesosy ombanao. Ary rehefa naheno an'izany ireo tovolahy sy tovovavy namany dia inona? Toram-pimezana, sady nandrabiraby, sady nanao tsinotsinona no niteny hoe tsisy plasy ho an'i Jesosy izany intsony, any amin'ny malariara angamba Jesosy. Satria efa feno izany toerana izany andehanan'iray izany. Io ankizy vavy io sisa no alaina dia tsy misy toerana intsony. Nandeha zareo ry havana, ary rehefa tonga lavidavitra kely dia tratran'ny accident. Maty akitsirany daholo ny ankizy rehetra tao anatin'ny tao, eny fa hatramin'ny zanak'io ramatoa io ary. Ary ny zavatra nahagaga dia izao, anao feta zareo dia nitondra karazan-davatra be dia be natao tao malariera, misy atody tao ry havana. Jerena ny atody tsy vaky. Mba halalantsika fa rehefa ny tompony miampina miahy izy, ary rehefa ny tompony eo tena eo izy, amin'ny fotoana rehetra mba halalantsika fa tanteraka ny teniny, dia ny jovavolombelona ny ramatoa hoe tena tao malariera tokoa Jesosy. Fa na atody ara
ao anatin'ny accident rehetrarehetra mi'se passé tsy vaky nefa matakitsirandao reto olona nandrabiraby reto ka tsy zavatra sangisangy io fa tsy zavatra fandrabirabiana io akory ny manaraka ny tompo io fa tena rehefa miteny dia fateraha miteny ka rehefa miaraka aminao izy rehefa manaiky ianao dia hitoetra ao anatinao izy anamboatra ny fiainanao izy anova amin'ny atsipori ny fiainanao izy ka matokiry avao fa Andriamanitra tsy mba mivadika Andriamanitra fa mahatanatra ny farany miteny teneny sy ny teny nomeny izy. Okay, aritsangana isika andray fiteny. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy, ny fitiavan'Andriamanitra iray ary ny fampiraisana avy amin'ny fanahy masina ho aminareo rehetra ny hatramin'izao ka mandrakizay. Amen.